Ankafaliana indray no anoloranay ny arahaba sy ny firarintsoa eto am-panomboana dia mialatsiny zahay fa betsaka ny fanatsarana eritreretinay eto anivon'ny meteo malagasy dia amin'izao andro alatsinainy izao dia tsy misy sary aloha fa ataonay mahafinaritra be ny feo. Ny sary azo avy amin'ny zana-bolana dia mampiseho amintsika hoe mbola matanjaka be ilay anticyclone any amin'iny faritra atsimo atsinanan'i Madagasikara iny. Raha natadintsika tamin'ny herinandro tena namirifiry mihitsy ny atsika dia mbola mitoy ihany izay atsika izay fa malefadefaka izy raha oharina amin'ny tamin'ny herinandro. Mila mitandrina indrindra ireo mpiandrika mba hiarovana ny aintsika. Ny mandravitra ny toetry ny andro izany dia saika hanorana ny ilan'ny Atsinananosy azo erikerika ny eto amin'ny faritry ny afovoantany dia ho maina hatrany ny andro any amin'iny faritra Andrefanosy iny. Ny toetry ny andro vao maraina dia araka ny tenentsika teo manorana ny any amin'ny faritry Sava, ny Antala, ny Analanjorofo hatrany amin'iny Vatovavy Fitovinany iny. Mahazo rapisikely indray ny eto amin'ny faritry ny afovoantany indrindra ny ilan'ny Atsinanan'ny afovoantany fa hifandimbany ny rahona sy ny masoandro amin'ireo faritra sisa. Amin'ny hariva dia ahazo orana hatrany amin'ny faritra Atsimo Atsinananany, ny any amin'ny faritry Otmatsiatra, ny ilan'ny Atsinanana Raimantolo, afa-tsy ny any amin'ny tendro ny avaratry ny nosy dia ho maloka ny andro amin'ny faritra sasany fa hifandimbany ny rahona sy ny masoandro saika amin'iny morontsiraka andrefana Raimantolo iny. Ny maripana vao vinavina ho ambany indrindra raha tamin'ny herinandro tsika nahita hatrany amin'ny 4 degré Celsius tany Ambatolampy tany dia rapitso 9 degré Celsius ny any amin'ny faritra Ivakinankaratra, manodidina ny 17 kosa ny amin'ireo faritra sasany eto amin'ny afovoantany. Raha ho an'ny maripana ambony indrindra dia 2.3 degré Celsius ny any amin'iny Maheva tanàna iny fa ny eto amin'ny afovoantany dia mangatsiatsika mahafinaritra manodidina 9 hatramin'ny 20 degré Celsius. Raha ivoaka ivelan'ny Madagasikara ary ianao dia ny any Paris ny manodidina ny 7 ka hatramin'ny 17 degré Celsius ny maripana saika hifandimbany ny rahona sy ny masoandro ny any Paris, Milan, Johannesburg fa andrahona ny lanitry Nairobi dia anao tankorana ny any Bangkok. Ho andro nosy manodidina antsika dia anorana tandrifindrahona ny any Port-Louis, ny any Seychelles, Comores dia hifandimbany rahona sy ny masoandro fa ny Saint-Denis ihany koa tsika no ahita orana tandrifindrahona ihany koa. Dia misaotra mankasitraka antsika rehetra nanaraka an'izay toetry ny andro izay, mametraka amin'ny veloma mandrapitafy indray tompoko lasy tompoko vavy.